Toy indray ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina eny alahady 20 jolay amin'ny 9 maraina hatramin'ny alatsinainy 20 jolay taona 2024 amin'ny 9 maraina. Atombanana ikorotana ny toetry ny andro any an-dranomasina morontsiraka atsimo sy atsimo andrefany nosy noho ny alin-drano avy atsimo andrefana amin'ny talata 30 jolay taona 2024 ho avy izao. Aherin'ny ranomasina amin'ny ankapobeny avy ny onja manodidina eo amin'ny 3 hatramin'ny 4 metatra manomboka eo Toliara hatrany amin'ny tanjona Vohimena, 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra kosa eo amin'ny tanjona Ankabo sy Toliara ary eo amin'ny tanjona Vohimena sy Taolagnaro. Misy fampitandremana miloko maitso ho amin'ireo faritra rehetra voalaza ireo. Mety hisy araka izany ny fikorotanan'ny fifamoivoizana ny ranomasina koa entanina ny rehetra mba hanaraka tsakany sandava ny toromarika eo amin'ny manam-pahefanany fotony hisoroana ny loza amin'ny edisioma. Ho an'ny toetry ny andro morontsiraka atsinanana manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona mahalana ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 720 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina amin'ny ankapobeny avy ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona vitsy any avaratry Toamasina ho maina ny any ankafa ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 720 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonjabe ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 720 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonjabe ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Ibalika amin'ny masoandro ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 720 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankabo, Ibalika amin'ny masoandro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 720 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avy ny onja manodidina ny 2 metatra. Tanjona Ankabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro ho maina amin'ny ankapobeny ho avy atsimo ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana anonjabe ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy na Ibalika amin'ny masoandro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 770 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny alina ka manodidina eo amin'ny 7 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hotonina adimy mpanonjana ranomasina avy ny onja 4 hatramin'ny 2 metatra. Ny amarana anazy eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mahalana na Ibalika amin'ny masoandro amin'ny ankapobeny. Iovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 720 kilometatra isan'ora. Hotonina adimy mpanonjana ranomasina avy ny onja 4 hatramin'ny 2 metatra.